Petera voalohany. Petera faharoa. Petera faharoa toko fahatelo. Ry malaza. Ity no epistily faharoa soratako aminareo ankehitriny. Ka izy roroa dia samy entiko mampifo ny sainareo madio amin'ny fampatsiarovana. Mba hatsiarovana ny teny voalaza ny mpaminany masina raha teo sy ny didin'ny tompo sady mpamonjy izay nentin'ny apôstôly ny rahana ao aty aminareo. Fahafantarareo voalohany indrindra fa amin'ny andro farany dia isy mpaniratsira avy aniratsira mandeha araka ny filany ka manao hoe aiza ny teny fikasana ny amin'ny fiaviany fa tsy izay nodininy razana mandy dia maharitra tsy miova ny zavatra rehetra. Eny hatramin'ny nanaovana izao tontolo izao azy. Fa minijamo ireo ka tsy mahalala fa nisy hatramin'ny ela ny lanitra ary nisy tany koa izay niseho avy tamin'ny rano sady rano nanaovana azy tamin'ny tenin'Andriamanitra. Ary rano koa no nandravahana azy izao rehetra izao taloha tamin'ny nasaporany azy. Fa izao lanitra sy tany ankehitriny izao dia izonina izany teny izany ho amin'ny afo ka tehirizina ho amin'ny andro fitsarana sy fandringanana ny ratsy fanahy. Nefa ry malala, izao zavatra iray aloha izao no aoka tsy ho adinonareo. Ny indray andro amin'ny tompo dia toy ny arivo taona, ary ny arivo taona toy ny indray andro. Ny tompo tsy mahela ny teny fikasany arak'izay ataon'ny sasany ho fahelany. Fa maharo-po aminareo izy ka tsy tia nisy ho very fa mba ho tonga amin'ny fibebahana izy rehetra. Fa ho avy tahaka ny mpangalatra ny andron'ny tompo, ary amin'izany ny lanitra dia ho lasa mifirimirimoana mafy, ary ho levon'ny afo ny tena ny zavatra rehetra ka ho dorana avokoa ny tany sy ny asy izay ho aminy. Ko raha ho levona toy izany izao zavatra rehetra izao, dia olona tokony hanao ahoana moa isika amin'ny fitondrantena masina sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra, sady manantena no mampahafaingana ny andro hiavin'ny andron'Andriamanitra izay hamay sy halevona ny lanitra ary andoro sy hampiempo ny tena ny zavatra rehetra. Kanefa isika araka ny teny fikasany dia manantena lanitra vaovao sy tany vaovao izay toeran'ny fahamarinana. Ko amin'izany ry malala, satria manantena izany zavatra izany ianareo dia mahazo tomba ho hita tsy manatsiny amam-pondro eo anatrehan'ny tompo amin'ny fihavanana. Ary ny faharopon'ny tompontsika dia ekeo ho famonjena. Tahaka ny voasoratra Paoly rahalahy malalantsika taminareo koa araka ny fahaintena nomena azy. Tahaka ny ataony amin'ny epistiliny rehetra koa fa milaza izany zavatra izany ao amin'izy. Ary amin'ireo dia misy zavatra saropatarina izay aholan'ny olona kely fahalalana sady tsy miorina tsara. Tahaka ny anaovan'ny teny sasany amin'ny soratra masina koa ka mahatonga fahaverezana ho an'ny tenany. Koa satria fantatrareo raha teo izany ry malala dia tandremo fandrao voataona ny fahadisoan'ny ratsy fanahy ianareo ka ho lavo hiala amin'izay orenanareo fa mitombo amin'ny fahasoavana sy ny fahalalana an' Jesosy Kristy tompontsika sy mpamonjy ho azy ny voninahitra ankehitriny somarak'izay. Amen. Teny farany nataon'i Petera ty amin'ny epistiliny dia lazay hoe izy anankiroa reo dia entiko amin'ny foanareo madio amin'ny fampatsiarovana. Zavatra tsotra dia izao iverin'i Jesosy. Izay no lazain'i Petera. Ny zavatra ho avy dia voasoratra ao anatin'ny voasoratra rehetrarehetra teo. Tehiriziny ty tany ty ho amin'ny fampitehana, tehiriziny ty tany ty ho amin'ny afo, tehiriziny ty tany ty ho amin'ny fandoroana azy. Ka raha ho levona ary hoe tahaka ny ahoana ianao. Inona zavatra heninao amin'ny fampianarana, inona zavatra heninao amin'ny zavatra toriana. Sao dia mampiraikitra anao amin'ity tany ty. Nefa voasoratra teo hoe ho dorana, nefa voasoratra teo ho potehana, nefa voasoratra teo ho may. Filazantsara toriana aminao ve? Filazantsara mbola mandokandokana io zavatra ho may io. Filazantsara toriana aminao ve? Filazantsara mbola mampalantena anao paradisy eto tany. Fa zavatra voasoratra teo dia voalaza hoe tehirizina ho amin'ny fampitehana, tehirizina amin'ny fandoroana io. Ary mandeha ho amin'izantsika. Fa ny fanahinao manahoana? Aiza ho aiza ianao momba an'izay? Aiza ho aiza ianao ny amin'izay teny izay?
Toe-panahy tokony anao ahoantsika hozy izy ny tenin'Andriamanitra teo. Toe-panahy tokony anao ahoantsika. Ny iray andro amin'Andriamanitra tahaka ny arivo taona tahaka ny iray andro. Dia rehefa mitontsika ho avy Jesosy dia misy mime fotsiny enge. Rehefa miteny hoe ho avy tsy ho hery Jesosy ohatry ny gaga fotsiny io rehefa iny zany resahanao zany. Satria nahoana tsy dia misy tsony mitory an'izany. Satria tsy ambarany am-piangonana intsony zany. Satria tsy zaraina intsony zany. Nefa zany ny tena tokony ambara hoe Jesosy nge hiveriny ahaka ny fiangonana. Jesosy nge hiveriny ahaka ny olona izay tia azy. Ary zay le voalaza teto hoe misy maniratsira fotsiny hoe ay zany Jesosy nareo zany efa tamin'ny novinana isy an'izany, tamin'ny hatramin'izay tsy nisy zavatra niova. Aza matahotra, aza kivy, aza menatra, aza sasatra. Raha ianao mitory eo avy Jesosy, lazain'ny olona famiredaredy ianao. Raha ianao mitory eo avy Jesosy ohatran'ny manonofy ianao, aza kivy fa ohatran'izay nefa nahazo ny tato Petera faharoa toko fahatelo hoe efa tenenin'ny olona ohatr'izany zareo hoe aizany ny amin'ny teny fikasana fa izay no dino-razana maro dia tsisy miova ny zavatra rehetra. Za mitenenao fa me miova io, me mandrotsika fiverenan'i Jesosy. Efa mitanteraka ny faminaniana rehetrarehetra, efa miakaiky ny fiaviana. Ka efa izy efa miakaiky io ndray ve vao empotra ianao. Efa izy efa miakaiky io ndray ve vao iodina ianao. Efa izy efa miakaiky io ndray vao inianoto ianao dia andeha amin'ny lalan-dratsy fanahy. Tsy anao maharitra hatramin'ny farany ihany. Tsy anao fa miaritra eo ihany. Izay le voasoratra tao amin'ny Timote teo hoe raha miaritra ianareo dia miara-manjaka aminy. Raha lasaina vavy filazantsara toriana aminao, filazantsara tena manatena mampanantena anao fa hiverina Jesosy. Noho izany miafia aloha eto tany. Alleloia! Mifalia amin'ny fanantenana. Mareta. Miareta amin'ny fahoriana. Dia mareta amin'ny fivavahana. Alleloia! Mifalia amin'ny fanantenana. Inona le fanantenana? Hiveriny Jesosy. Vita hatreo ny aditsika. Tsy raha hoe verinaika an'izy. Sa tsika mbola manao projet be? Zay ataonao tonga dia ataovy tsara foana. Satria ny ray andro izy ohatry ny arivo taona. D'accord va? Ray andro ohatry ny arivo taona. Dia ny arivo taona koa nefa ohatry ny ray andro. Fampianarana zay anao tsy tenenao hoe ataovy totoa ny azo. Ataovy totoa fianarana. Ataovy totoa zao rehetra zao ohatry ny arivo taona ihany io. Zany hoe ataovy ohatry ny arivo taona io fa ataovy ohatry ny ray andro ihany koa. Ahoana zany? Zay ataovy ohatry ny arivo taona fa ataovy ohatry ny ray andro ihany koa. Rehefa anao zavatra anao dia eritrerety hoe tena ataoko tsara foana ity, ataoko mendrika ity, ataoko ohatry nohan'i Jesosy foana ity. Fa ianao vonona foana hoe raha ho avy nefa Jesosy dia efa depara ihany zay sy Jesosy. Alleloia! Toe-panahy sy toe-po tokony avonanao zany dia aza vela isy zavatra hitazona anao eo rehefa tonga Jesosy. Hoe iny anao ka sy tombo maniaka re ohatra misy plan be misintona anao plan firaka. Zany ngeza be miazona anao. Aza vela misy miazona anao zany rehefa tonga Jesosy eny aminao lavitra. Ataovy tsara ny asa, ataovy tsara ny fianarana, ataovy tsara ny fanarahana, ataovy tsara ny fitadiavana, ataovy tsara ny asa fanompoana, ataovy tsara daholo ny zavatra rehetrarehetra satria Jesosy Kristy dia tsara sady mpanao tsara. Zao ny fonao ataovy mifikitra ao amin'i Jesosy. Ka na hoela na hoainga ny fiverenan'i Jesosy ny fonao aza atao miraikitra amin'ny zavatra ny tany. Alleloia! Fa ataovy miandrana an Jesosy foana ianao hoe iny fa tonga mpapakatra dia efa vonona ianao. Fa tsy hoe andraso anao fa mbola manao an'ity nandraso anao na mbola manao an'izao fa amin'izany alina izany ozy izy dia hisy roa ao am-pandriana. Indray ho raisina, indray ho avelona. Misy roa mitoto vary, indray ho raisina, indray ho avelona. Hisy roa any an-tsaha, indray ho raisina, indray ho avelona. Aiza ny misy anao androany? Raha zay ny zavatra misy. Ao amin'ilay ho raisina ianao sa ao amin'ilay ho avelona? Amen. Alleloia. Zany tonga dia mahazo antoka misy any amin'ilay ho raisina. Ianao koa ve mba ohatry zany sao zany tena mbola tsy haiko Zay mateniteniko ka mino zay naniraka no manana fiainana mandrakizay ka tsy ho elohina fa tafafitra niala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izy. Jesosy no miteny an'izany. Zao na toko fadimy. Izay mateniteniko ka mino zay naniraka no manana fiainana mandrakizay. Zavatra tonga dia azo akoka ny ambaran-toko. Ianao koa raha nantenitenin' Jesosy ka nino azy nibebaka marina na n'olo-tena vao izy tompo kaseny fanamasina dia aza miteny tsony mety ho voavoatsy angamba.
asa mety avotra angabo na tonga dia atao viatoka hoe manana fiainana mandrakizay aho satria nandreny teny ninao jesosy dia manana fiainana mandrakizay atao anatoko. Aleloia. Mila manana atoka ny famonjena zaho sy anao. Fa zay lazay hoe zay mandreny teniko ka mino zay naniraka no manana fiainana mandrakizay. Fa tsy niteny izy hoe zay mandreny teniko ka mino zay naniraka no mety hanana fiainana mandrakizay, na hoe zay mandreny teniko ka mino zay naniraka no hanana fiainana mandrakizay angamba. Fa miteny mihitsy izy hoe no manana fiainana mandrakizay. Ka tahaka ny ray aman-drentsika teo dia tokony tena te-retinao zatsika za ao amin'le raisina rehefa ho avy Jesosy. Aleloia. Vera maina fotsika raha toroteny namafy rehetrarehetra nefa rehefa tonga ny fanontaniana dia tsy haiko. Fa mila manana antoka ny amin'ny fiainana mandrakizay ianao dia Jesosy ny ao anatinao. Raha mijery ny zavatra misy ianao dia hitanao misy hoe betabe le ady, betabe ny fitsapany, betabe ny tsy famarinany, betabe zavatra tsy mandeha amin'izay laoniny. Efa préparation aminao io tsy fikitra amin'ny atao tany. Efa préparation aminao io mba tena hoe alao ny any an-danitra ankarakaray. Fa ny atao tany lazaina anao fa karakarain'i Jesosy any efa. Akatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia anampy anareo zavatra rehetrarehetra. Zao ny epistily farany soratako ozy Petera fa amin'izy roa dia manaitra ny sainareo. Mety aparenao foana zany toroteny zany fa hoy ny mpanompon'Andriamanitra hoy ny apôstôly tsy mampaninona ny teny averina fa mahasoa ny fanahinareo zany. Mahasoa ny fanahinareo zany. Tsy afaka hiala amin'ny Jesosy ianao rahalahy, tsy afaka hiala amin'ny Jesosy ianao rahavavy, ao ihany a. Ary ny filazana tsara dia Jesosy nivony. Jesosy nivony. Fa aza mitaditady zavatra ankoatran'izay, aza mitaditady zavatra mivoana tsy ao amin'ny Jesosy. Fa Jesosy no kadô ho an'ny fiangonana. Ianao zay. Ianao ny fiangonan'i Jesosy. Ianao ny tempoly fanamasina. Ianao ny trano fanahy. Ary Jesosy dia fahafianona. Bakeo igny Efesianina toko faharoa. Rehefa nanangana ny fiangonana izy, ianao zay fiangonana zay. Lazaiko aminao eto zay. Dia io Jesosy io ny fahafianona ho aso anao. Raha mbola tady zavatra hafa amenanao anao tsy ho feno ianao. Lazaiko anao zany. Hoe dia hitady ho fenona zavatra hafa ve anao fa tsy Jesosy. Dia hoy Jesosy hoe raha mbola hisolo an'ity rano ity ianao dia angentahita foana. Efesianina toko faharoa. Efesianina toko faharoa. Efesianina toko faharoa alohan'ny toko faharoa. Efesianina toko voalohany andininy fa roa amby roapolo. Efesianina toko voalohany andininy fa roa amby roapolo. Dia nampanaiky ny zavatra rehetra ho eo ambanin'ny tongony izy ka nanao azy lohany manapaka ny zavatra rehetra ho an'ny fiangonana izay tenany. Raha mamaky tsara zany teny zany ianao ka maka sary an-tsaina dia misy loza izy dia misy tenany. Averiko ihany. Dia nampanaiky ny zavatra rehetra eo ambanin'ny tongony izy ka nanao azy ho lohany manapaka ny zavatra rehetra ho an'ny fiangonana izay tenany. Izao sy anao zany dia tenany dia ny lohany dia Jesosy Kristy. Dia ny zavatra tena mampahery ao anatin'ity dia zao fahafenony izay mameno izao zavatra rehetra izao amin'ny rehetra. Ny adikan'izany. Fahafenony izay mameno izao zavatra rehetra izao amin'ny rehetra. Sarotrarotra izy amin'ny teny malagasy. Ohatrany ahoana izy amin'ny teny frantsay. Tsotra fotsiny ilay izy. Jesosy Kristy ilay mameno ny zavatra rehetra amin'ny fotoana rehetra. Misy baka ve fiainanao amin'izao fotoana? Misy etaeta avy eo aminao amin'izao fotoana? Misy faniriana avy eo aminao amin'izao fotoana? Faniriana araka an'Andriamanitra ve zany? Misy etaeta araka an'Andriamanitra ve zany? Misy alahelo ve eo aminao amin'izao fotoana? Misy ratra-po ve eo aminao amin'izao fotoana? Misy tomany ve eo aminao? Misy ranomaso milatsaka ve aminao? Misy akivina ve eo aminao? Misy arerahana, misy apotrahana, misy famozam-po? Dia Jesosy ilay fahafenona. Jesosy ilay fahafenona. Na mbola tsy miresaka be akory ary zany tsika isanao ka ilazanao mety hoe zay problème sy tantaranao nanomboka tany amin'ny 2000 tany
natany amin'ny fiainanao nanomboka tamin'ny 1990 dia zao fotsiny lazaiko anao Jesosy le fahafenonany mila raisinao. Alleloia. Niratraponao tamin'ny ray aman-dreninao, niratraponao tamin'ny mpiarabelona aminao, niratraponao tamin'ny mpiray-tampo aminao, ianao zay kamotsy tsy nalalany rainao, ianao zay ao anatin'ny alahelo nalaozany vadinao, ianao zay milaza fa manorery, ianao zay milaza fa tsisy pia. Zao no lazaiko anao vahaolana ho aso anao Jesosy, satria Jesosy le fahafenona. Tsy manambady ianao, Jesosy afaka solo vadinao. Tsy manana ray ianao, Jesosy rainao. Tsy manana mpamalifaly ianao, Jesosy le mpamalifaly ianao. Tsy manana olona iankinana sy azo ianterana ianao, Jesosy le tena azo ianterana. Halleloia. Tsy manana inona koa ianao. Dia izay valinao zay dia zay lazaiko anao Jesosy mamalina. Halleloia. Jesosy le fahafenona, Jesosy le fahafenona, mameno ny zavatra rehetra, izy ny manapaka. Olo voalaza izy natao olohany ary manapaka amin'izy rehetra ny tenany dia ny fahafenona raha lasa anabavy ao amin'ny Jesosy ihany. Jesosy ihany. Iazakazaka izy tsika, andeha ho aizy tsika, andramana daholo zao rehetra zao, ao na ozy le hira hoe nandramana avokoa zao rehetra zao izy fa tsisy nahafa-po. Vao maika nandreraka, vao maika namizana, vao maika tany karakainy. Ry Jesosy mofinainy ianao ihany mameno, ianao no mahavoky. Tsy resaka fotsiny nge zany miseho présenté aminao Jesosy, izao no mofinainy. Noana ve ianao am'izao fotoana? Noana ara-panahy, noana amin'ny fahamarinana, noana amin'ny fiainana mihitsy. Tena lazaiko anao, tsy mamontsy fotoam-bavaka, tsy mamontsy fiangonana ny alehanao eny, namontsy fivoriam-bavaka no alehanao eny. La ny andro anao raha hoe andeha hivavaka, andeha ho any am-piangonana, andeha hamontsy fivoriam-bavaka, fa tena ao anatin'ilay fivoriam-bavaka tiana lazaina anao mila maray an' Jesosy, mofinaina ianao. Je suis le pain de vie. Izao no mofinaina. Izay mandray aty tsy honoana intsony, izay mino aty tsy angetaeta intsony. Mba irinao ve zany? Tsy misy miadana ka afa-po zay moniny eto tany, fa zay ty sy mino tompo Jesosy mahazo sotsy olana. Mba iry ny ananana an Jesosy. Izao no mofinaina. Iazakazaka anakaiza ianao, nitadiny nanao inona ianao, nanao ezaka tahakany ahoana ianao. Zany lazaiko anao fa leo amin'ny Jesosy ny fivavahana rehetrarehetra, ny fomba rehetrarehetra dia mamoronao ny ezaka anatonana an'Andriamanitra. Fa leo amin'ny Jesosy Kristy le teny fiainana dia izy no nanatona anao. Dia ianao mijery azy ary mandray am-pinoana. Izao no mofinaina, izao no mofinaina nomen'Andriamanitra. Jesosy Kristy zany. Jesosy Kristy zany, ny adinao, ny fitsapahanao, ny alahelinao, ny vesatao, ny mombanao rehetrarehetra, hitan'io, ren'io, tsapan'io, iainan'io. Ahoana ny anamarana an Jesosy? Lehilahy ory sady zatra fahoriana. Zany Jesosy zany. Lehilahy ory sady zatra fahoriana. Zatra mampahory anao fatanjara. Nampahoriana izy no ianao, nampahilelovina izy no ianao, noesesona izy no ianao, nokapohana izy no ianao, noratraina izy no ianao. Dia hoy le izy zay hoe tsy misy micomprendre anao mihoatra noho Jesosy. Zay olona le anao rehetrarehetra mileva reraka ianao tsy micomprendre anahy mihitsy nareo. Aza milaza anao Jesosy micomprendre anao. Alleluia. Jesosy micomprendre anao, Jesosy mitondra anao. Izao no mofinaina zay mino aty sy honaona intsony, tsy angetaeta intsony. Satria lasa mandray an Jesosy ianao ao anaty. Io mofinaina io tsy ohatran'ny eritreretinao hoe rehefa alahady voalohany ianao dia mandray mofo mpanaisana. Dia misotro divay kely firifiry zay maninana mofo mpanaisana azy misotro divay kely zay tsisy fiainany. Satria religion fombafomba nomenanao. Fa le mofinaina tiana tenenanao dia Jesosy Kristy mihitsy, raisinao amponao, raisinao fiainanao, manjaka amin'ny tontolo mpiainanao. Ka tsy mitady anao zavatra ianao voafaly, tsy hitady hamonjy zavatra anankiray ianao voafaly, tsy hitady zavatra itivera ianao fa ianao mihitsy mifaly ao anaty. Halleloia. Dia misy fotoana misy manontany anao fa manino ianao mitsikitsiky, fa manino ianao miherery. Ka izy le fanahy-masina atao anaty tonga dia mampitsiky anao fotsiny. Le
fanamasina ato anaty tonga dia nampetaka fotsiny ao aratsy izy hoe miady lundi de Pâques, miady lundi de Pentecôte, miady mariage, miady fety, sisisa fa hofaly. Za tonga dia faly d'origine fotsiny dia fa ho fanamasina. Tonga dia faly amin'ny tena, faly amin'ny Jesosy fotsiny dia faly atao anaty hoe je t'aime Jésus. Je suis amoureux de toi Jésus. Tu es bon Jésus, tu es merveilleux Jésus. Alléluia. Noho Jesosy ao anatinao fotsiny. Dia eo ampimetranao dia faly dia tena matsiary fahasambarana. Dia zay le olona avy ohatra dia daladala kely dralarehetra rehefa nandray Jesosy. Ohatra ny fantatra dralarehetra rehefa nandray Jesosy mpiara-miasa aminay za mahitana fotsiny l'homme le plus heureux. Za nefa tsy mbola mitory an Jesosy akory amin'izany. Za tsy mbola manambara Jesosy akory. Va mafanena anaty ascenseur fotsiny zay dia mifaneneny an-dalana. Tantélie, l'homme le plus heureux. Ianao rehefa manana Jesosy raha lasaina avy mizara fifaliana any amin'ny hafa koa. Fa tsy ianao nitady fifaliana sy hamonjy fifaliana any amin'ny hafa. Ianao zany ianao mpitondra fifaliana mandehandeha. Alléluia. Ianao mpitondra fanantenana mandehandeha. Fa za hitako ianao mpitondra alahelo mandehandeha. Ianao mpitondra famoizam-po mandehandeha. Ianao mpitondra kivina mandehandeha. Tsia! Ahoana fotsiny rahantsika voarisan'andro isan-kalahady eto nefa nareo mbola voaka eto mbola hitondra fahoriana mandehandeha, mbola hitondra alahelo mandehandeha, mbola hitondra famoizam-po mandehandeha, mbola hitondra kivina mandehandeha. Isika manana Jesosy manana fahatenana be indrindra. Alléluia. Isika manana Jesosy manana fifaliana lehibe indrindra. Na tsisy ary any apositsika, na tsisy ary na tsisy ao zay faly. Alléluia. Mandeha zay dia efa migary paosy fotsiny zay dia ao anatinay Jesosy. Alléluia. Satria raha baky lanitra vao misy ilana dia omeny amin'ny fotoanany. Fa zay tsy manana tahiry be da be hoe ho an'ny herintaonana ho an'ny rotoana. Fa nenay mana avy any an-davitra dia rehefa mila indray any. Zany no lazaiko anao ny ahy miaraka amin'ny Jesosy. Alléluia. Ifampijery compte banque zany tsy azo jereny zany. Fa zay matono mana tany anefitra tsy nahazo nalaina be da be. Fa raha vao nalaina dia nasiso. Alléluia. Misy dikan'izay. Matono mana tany anefitra tsy nahazo nalaina be da be dikan'izay rehefa mandeha dia rehefa andehanana dia maka ndray dia mihinana. Rehefa mandeha dia maka ndray dia mihinana. Dikan'izay dia zao rehefa miaraka amin'ny tompo koa ianao, aza manany amin'ny ampitso zany aza matahotra ny amin'ny mavo zany. Ny androany ny aino tsara. Ny ataony devolenao azy dia zao miampatahotra ny amin'ny rapitso. Ny rapitso foana. Ny androany aloha iaino tsara. Rapitso tsy hainao zay mbola fandehany Jesosy mety tonga rehefa avy eo. Fa be da be ny aretina amin'izao fotoana, aretin'ny tahotra. Tsy hitany dokotera zay atao azy. Be da be ny aretina amin'izao fotoana, aretin'ny famoizam-po. Be da be ny aretina amin'izao fotoana, aretina hoe panika, angoasy. Taloha tamin'ny andro ny dada be any tsy izy an'izany. Atria zareo laminy tsy natahotra tsy nanatsy izy nina fa miaina amin'ny fiaina tsotra. Fa tsika entin'ny teknôlôjia, entin'ny fitadiavana, zavatra tsy te ilaina da davitsika. Zavatra tsy important amin'ny fiainana tena hiazakazantsika. Zavatra be da be hiazakazantsika nefa tsy sasain'ny tompo hiazakazahana dia reratsika. Fa rehefa miaraka amin'ny Jesosy raha lasaina vavy sambatra izay manana an'izao mba ho tokony fa na ny andro avy aza iomezany Alléluia. Tsy manahy izy, na ho any États-Unis izy, na ho any Congo izy, na ho any Sénégal izy, na ho any Dakar, na ho any Abidjan izy, na eto Antananarivo izy, na iza misy azy. Rehefa Jesosy ny ao anatiny dia misy loharano boboky ao anatiny ao. Misy fiainana ao anatiny ao, misy hery ao anatiny ao. Halleluia. Satria ny famonjenanao tsy amin'ny zavatra hita eto an-tany. Satria ny fanavotananao tsy amin'ny zavatra hita eto an-tany. Fa ny famonjenanao dia ny fanahy-masina ao anaty Jesosy ao anatinao. Halleluia. Izay matoky an Jehovah dia tahaka ny tendrombohitra ziona tsy mihetsika fa mitoetra mandrakizay. Tahaka ny tendrombohitra ziona tsy mihetsika fa mitoetra mandrakizay. Raha mandeha mamaky loha sabako izy ataony misy loharano zany. Ianao ndray zany any amin'ny alehanao ndray, ianao ndray mampisy loharano any amin'izay alehanao any. Alléluia. Misy mission kely andrananao io sao dia anao malahelo hoe zana any amin'ny lafindra asato, zana lefa aty amin'ity tany ity, zana lefa atao amin'izao. Mission ampandrahany Jesosy ianao daholo zany hitondranao an Jesosy any amin'izay alehanao. Alléluia. Mila fantatrao zay famarinana zay.
tsy ianao tsony no mitady fa ianao manome. Alleloia. Ahoana hoe tsy ianao tsony no mitady fa ianao manome. Hitako zao sakaiza Jesosy no mpanavitra. Tsy mba lany ny fity, Jesosy no mpanavitra. Ny olona ia malahelo am'izao e, ny olona ia ory am'izao e, ny olona ia mamofo am'izao e, ny olona ia kivy am'izao, ny olona ia very fanaterana am'izao, ny olona ia mitady fitiavana am'izao e. Vao mahita tsikitsikinao fotsiny izy dia matokony korazy. Vao mitsiky fotsiny ary ianao zany, mainka ianao fa manambara an'ilay Jesosy mampitsika ianao. Inoko fa tsy tsoka izy. Ao ampalahelo ilay mitory ianao dia mitsoka daholo ny olona. Fihinarao ny torinao ao no mitsoka ny olona. Nefa tokony vaovao mafaly ny torinao, vaovao mampahery ny torinao, vaovao mahasambana ny torinao. Halleloia. Tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjany very. Tonga zanak'olona hitondra fiainana. Zay rehetra nandray azy dia nomeny hery tonga zanak'Andriamanitra, nomeny fiainana be dia be. Zany tena ianao hoe zany rehetra rehetra zany nefa nomeny Jesosy ianao, hiembotra ndray ary ve ianao, hiodina ndray ary ve ianao. Efa ho aminy ianao. Amin'izay fahoriana mampiky azy, amin'izay fisapana mampiky azy, hitondra fiainana no mitondran'i Jesosy ianao. Dia zay lazaiko anao zay hoe zanak'Israely tany any. Zao ny tokony hosainantsika raha lasaina bavy. Tsika tsy résident permanent eto. Amen. Tsika zany a, titre de séjour tsika tsy indéterminé. Azonareo ohatra zay Petera ihany manoratra hoe vahiny tsy manino. Vahiny sy mpivahiny nareo. Vahiny sy mpivahiny nareo. Koa vahiny ary ve ianao? Fantatry zao ianao fa vahiny. Nefa ianao mitondra tena ohatra tsy vahiny. Dia amonao daholo ty rehetrarehetra ty. Dia ataonao daholo ty rehetrarehetra ty. Tsy fantatrao hoe fa ambassadeur ianao. Zany no ambassadeur ny lanitra. Rehefa ambassadeur ny lanitra, tonga dia le fanjakan'ny lanitra ao rehefa maniraka anahy, dia izy no mamatsy. Ambassadeur. Ny ambassadeur zany tsy miady sainy zany. Ny ambassadeur zany tsy miferinay zany. Mission nasaina nataony a. Fa zay rehetra ilainy tonga dia mifanjakana mamiazy, mifanjakana maniraka azy. Mila rano ve ianao? Mila sakafo ve ianao? Mila akanjo ve ianao? Mila zao ve ianao? Ety ary ianao, ianao ambassadeur, iampoana fotsiny ianao. Tsy fantatrao fa ambassadeur ianao, eto tandra manana Jesosy. Dia tompo ve dia hanala baraka anao? Ahoana ary ty ambassadeur reraka be ty? Ahoana ary ty ambassadeur tsy tafavoaka ty mihitsy? Zany korakory tsy ianao hoe le ambassadeur rehetrarehetra be. Mila miaina amin'ny fahamonana, mila miaina amin'ny fahendrena. Fa Jesosy a, le fahafenona. Halleloia. Tsy sanatry zany a, isy fanahina be ao aminao. Zaka ataony devolo masy dia zao. Manala le fiadanana izy. Ny anesora le fiadanana. Ny anesora le fiadanana dia zao. Ny lasa averinao aminao daholo zay tsy mety rehetrarehetra. Dia kaikeriny amin'iny ianao. Ianao ty dia nanao an'izao, ianao ty dia nanao an'io, ianao ty dia nanao an'izao sosao. Dia izay dia efa miala fiadananao raha mbola le lasa foana rehetrarehetra ny ten'Andriamanitra dia efa miteny hoe aza misaina lasa, aza matsiaro ny taloha, ino za manao zavatra vaovao. Vao misy zany zany rehetrarehetinao ka tonga alohanao ty za ty dia nanao an'izao, dia nisy aty, ty nisy aty. Tonga dia zareo hoe raha Jesosy efa namafandreny. Raha Jesosy efa nanadio ahy, efa nanamarina ahy. Vitsy zay, miaina fiaina vaovao azo. Lasa satana fa tsy sa mandokoka fiadanana. Ny anankiray koa dia zao, ny rapitsonay ny ampatseko nany anao, ahoana le amin'izao, ahoana le rapitso, ahoana le amin'ray vola, ahoana le amin'ny afaka pitso. Dia lohanao zany tsy eo amin'le androany tsoa. Fa na lohanao na le tamin'ny lasa, na le amin'ny hoavy. Dia le androany zany tsy tamitsy hoe tsisy fifaliana fa ohatran'ny tonona fotsiny eny an-dalana vao mihaona hoe fa ahoana e. Fa ny zavatra tena marina dia zao, zanako sy ny asa-tanako, aoka dikika. Matrapafotsy volo anao, izao ny sahirana. Izao ny anao, izao ny mitondra sy alafaka. Efa mba tanora ihany aho izy Davida. Ary efa antitra kehitriny. Fa tsy mbola hitako izay marina nafoy, na ny zanany mangatakaniny. Fa miantra mandrakarivo re. Marina, dia Jesosy ny manamarina. Ary zay ny expérience an'i Davida. Efa mba tanora ihany aho, ary efa antitra kehitriny. Fa tsy mbola hitako izay marina nafoy. Na ny zanany mangatakaniny. Fa miantra mandrakarivo reny. Alleloia. Iaino tsara le filazantsara miaraka amin'ny Jesosy. Zany hoe ny fiainanao isan'andro dia tsarovy hoe ny androany atohan'i Jesosy. Lasa efa lasa. Ny rapitso aho mbola hoavika. Ny androany iaina tsara fiainana isan'andro. Zay natonga hoe many isan'andro ke. Fa tsy hoe manao an'ny rapitso hoe. Manao an'ny rafaka pitso hoe. Dia zay lazaiko anao izay ilain'i Jesosy.
tokony hoanao dia omeny jesosy amin'ny fotoanany. Alleloia. Zay tokony anao dia omeny jesosy amin'ny fotoanany. Amen. Mino zany ve ianao? Zay tokony hoanao dia omeny jesosy amin'ny fotoanany. Fa mifalia, miravoravo, misaorana jesosy amin'ny fiainanao isanandro. Alleloia. Tsara ny tompo. Alleloia. Dia tokony tompo isanandro anena. Tokony tompo isanandro. Jesosy ny vahaolana ho anao. Jesosy ny vahaolana ho anao. Jesosy ny vahaolana ho anao. Jesosy ny fahafianonana. Ohatran'ireo hoe lakile passe-partout reny fahafianona. Jesosy zany mahafeno. Jesosy zany tout domaine. Ny mombanao rehetrarehetra velao ao aminy. Izay olona tokony anao ahoana zany tsika? Olona tian Jesosy. Olona matahotra an'Andriamanitra. Io izay voalaza hoe manafaingana ny fiverenan Jesosy. Antehana. Ambarao Jesosy. Velao Jesosy hanjaka ao amponao. Andramoka izao fa tsara Jehova. Sambatra zay miaraka aminy. Ianasabo antsika rehetrarehetra mihitsy zany. Tena aza atao fomba fotsiny ny fanatrehana fotoana. Atao fitena fiainana manana an Jesosy isanandro. Eto tsika mifampahery, mifampazary, mifampirisika fa isanandro anao mila manana an Jesosy ao anatinao. Amen. Iza ny tena olo tena ho an Jesosy hoe mbola tena ohatran'ny mbola tsy tena nanolo tena marina ho an Jesosy asa. Iza ny tena olo tena ho an Jesosy. Iza ny tena olo tena marina ho an Jesosy fa nolo tena marina i Jesosy fa hatramin'izay ohatrany natokotao fotsiny nitsangana dia hivavaka ao anao a. Alleluia. Jesosy misaotrany amin'ny fitiavanao. Sotra fa tsy avy antsony maro ianao fa nympanota fa hibebaka. Sotra fa kety izay miazakazaka lavy ity Jesosy, izay mitady fifaliana sy fampianona ity Jesosy, dia ianao mihitsy ka ny fifaliana. Ianao mihitsy ka ny fahafianona. Misaotra Jesosy malalo. Misaotra Jesosy nandramana zao rehetra zao, nale zao rehetra zao, natao zao fomba rehetra zao, fa tsisy nitondra fiadanana, tsisy nitondra fitsarana, tsisy nitondra fiainana. Fa androany Jesosy malala. Androany Jesosy malala. Reko ny teninao. Reko fa ianao mandondona amam-po. Reko fa ianao te anavitra. Reko Jesosy fa efa vitanao ny famonjena teo amin'ny azo fijaliana. Ary reko fa ianao tondra fitsarana ho anana Jesosy mpananako fifaliana sy fiadanana ato anaty. Fa ho avy ianao anka Jesosy. Miantoka ny fiainako. Jesosy malala. Terako anao tsy ilay avy manolo tena manao. Kasi ny fony amin'izao fotoana. Tao fitsapany ao anaty fa tena tia azy tokoa ianao. Tao fitsapany ao anaty fa tena tia azy ianao. Ary tao tena miainga avy eo am-poniko ny fitiavany ianao Jesosy io. Ny fitiavany ianao Jesosy io. Aza misaina ny lasa na matsiaro ny taloha. Ito za manao zava-baovao. Manisy loharano any alefosy. Loharano fanamasina. Rano boboika ao anaty. Ny alahelonao. Ny ranomasonao. Ny enta-mavesatrao. Ny fahotanao, no manao rehetra dia efa nentin' Jesosy zany. No avinao, izy ilay tsy miova ho maro sy io ary mandrakizay. Izy ilay éternel, izy no mandray ny fiainanao. Jesosy ianao mitahiry azy ireo aminao. Ary miazona azy hatramin'ny farany. Otra-dalo. Alleluia. Amen. Amen. Tadio izay fanoratenanao zay. Tena hoe ao am-ponao misy Jesosy. Manjaka.